Namarin ian sur pilanuna na katunga marbe tenem ni kolizium eny atsonjombe anatrika ny startour tana mampiavaka ity etsika maimaimpona ity ireo fanentanana amin'ny endriny maro samihafa manao ahoana ny ankon'izay handeha raintsika ny fanadiadiana amin'ny sarin'ny lova ramanantso Tonga namaly sy niantson'ny star ireo pilanonana ka ny famotoana eny amin'ny kolizium matsonjombe izay mandray ilay etsika startour tana amin'izao fotoana izao Aceto aloha zany a tsorona hoe par rapport amin'ny influence izay fahitantsika mahazatra ny tsirabe any tamatavy any Majunga tsy mitovy ny antony dia tsotra andro tenatena ny herinandro be isika izao mbola mety sao voaka ihany koa karaha mahay mpiasa tsy mbola tena hoe fenofeno olona ohatrany fampafata mahazatra na izany na tsara dia tsapa hoe misy ilay intérêt an'ilay olona amin'ilay etsika startour satria betsaka ihany efa tonga nitsidika ny stand lalao mijery an'ilay mpanakanto Isa mampiavaka ny startour tana ireo fanentanana maro samihafa natao ho an'ny sikajy taona rehetra ao ny espace enfant ny kilalao maro samihafa ny sehatra ifandimbiasan'ireo ho mpanakanto ireo tranefa ahafahana misakafo sy misotro nanamarika ny androndroany kosa ny fahampafantarana ireo zava-pisotro vaovao Ny antony nanaovana an'izay ihany koa ahafahana mamoaka vokatra toy itony atolotra ianareo androany itony aingakaingana kokoa vokatra izay vokatra zato isan-jato vita eto Madagasikara ilay izy hoan'ny mponina malagasy a ary ataontsika hoe recette hoe mba akoatrany efa mahazatra antsika zany marina hoe recette ocola ilay izy mety hoe ataontsika hoe iny tena ataontsika hoe betsaka mpafantatra indrindra fa manana ny tsiro sy ny anitra ho azy ihany koa ty ocola ity dia tsara mampafantatra anazy anyo mpanjifa ihany no mampafantatra inona mety aminy inona zavatra tiany inona zavatra mety tsy tia fa izy ty aloha zany a no atolotray amin'ity indray mitoraka ity a manamafy andreo efa vokatra be dia be izay volavolana tsara tamin'izay efa ataontsika hoe fitopolo taona ny tezany izay a fitopolo taona amin'ny heritaona dia be dia be ny efa vokatra amin'ny vokariny tsara mbola be dia be no avy a anisan'izany zao reo vovovoa Mbola manana roa andro ireo mpilanonana ahafahana mankeny amin'ny Coliseum Matsonjombe. Ny faran'ny herinandro tokoa vao tena mafotaka ny ambiance araka ny fampanantenan'ny mpikarakara.